le identité antsika amin'i Jesosy moa zany ataoko hoe efa haitsika foana e. Zay moa le fandrika indraindray sy efa haiko daholo zany. Fa androany alina andraso ohatrany hoe angle hafa indray ny jerevantsika anazy a, de manamafy ny zavatra efa hainao. Mino fa tsy zavatra tsy hay. Manamafy ny zavatra efa haitsika, manampy ny zavatra efa haitsika, hoe maninona no iresaka an'izay indray androany alina. Rehefa mandinika zany amin'izao fotoan'izao zany a, betsaka ny olona manana ataoko hoe crise d'identité. Tsy any amin'izao tontolo izao ihany fa ao anatin'ny fiangonana. Tsika kristianina mivavaka isan'andro sy mandray baiboly isan'andro sy mandeha miangona isan'alady ireo a, mbola misy manana crise identitaire. Za tsy miteny hoe tokony parfait tsika, tsy ho tonga amin'izay mihitsy. Kanefa Jesosy manasa antsika mba hitombo amin'ny ara-panahy sy hitovy aminy bebe kokoa isan'andro. Zay zany le hoe inona natao hoe kristianina mitombo e. Misy zany ny atao hoe ataoko ohatran'ny somary anao vary amin'ana androany alina fa aza nafotoana anao fa raha misy zavatra azonao raisina dia raisy fotsiny. Misy zany atao hoe identité humaniste, za avy amin'ny hoe maha olona araky ny fisainan'ny olona sy zao tontolo zao, zay atao hoe tsy araky ny tokony ho izy, tsy zay ny tokony ho izy. Ny identité antsika maninona moa zany zao no hoe mikizy moa any aty an-dafy aty moa zany voizina be mihitsy ny hoe rehefa araky izy lahy ka teo vehivavy de tsy maninona afaka miova identité genre voizina be zany ankehitriny. De ampianarina hatrany ampianarina zany amin'ny entreprise rehetrarehetra any zany hoe mety moa zany normal nefa tsy araky ny baiboly mihitsy zany tsy norme. Zay le hoe identité humaniste dysfonctionnelle. Misy koa le hoe ao anatin'izay ihany hoe maninona le olona ny identitéako de miankina amin'ny zavatra ataoko, miankina amin'ny toerana misy amin'ny fiarahamonina, miankina amin'ny toerana misy amin'ny toeram-piasana, miankina amin'ny volako, miankina amin'ny fahaizako, miankina amin'ny performance-ako. Zany hoe qui je suis zany dépend du respect de certaines normes. Rehefa ohatr'izao de zay vao atao hoe olona tena manana ny maha izy azy. Rehefa manana ny ataoko hoe ny approbation des autres de zay vao tena manana ny identité. Mitady ny identitéako any amin'ny olona zany zany hoe le olona manodidina sy ny zavatra manodidina no ameko le ataoko hoe le pouvoir zany midéfinir hoe iza avy. De ohatran'izany moa zany eny resaka miverina any amin'ny Adama sy Eva foana moa hoe miantsika tsiny foana Adama sy Eva raha tsy nihinana an'le voankazo de tsy ohatr'izao tsika moa zany. Fa le identité ananana amin'izay hoe miankina amin'ny zavatra ataoko na performance na certaines normes na ny approbation des autres zany lasa hoe manana zay le hoe olombelona miaina ao anatin'ny tahotra. Nanina moa i Adama sy Eva tamin'ny vavy nanota de natahotra izy, lasa natahotra an'Andriamanitra nefa Andriamanitra mitsangatsangana tao amin'ny saha isan'andro miaraka aminy fa noho efa manota zany ianao de lasa matahotra an'Andriamanitra de miaina ao anatin'ny tahotra, miaina ao anatin'ny fahamenarana de miafina. De zay zany tsika rehefa manana identité, zay tsika manana identité humaine, ohatrany hoe ny identité an'ny olona mpanota zany tsika tsy mahafantatra hoe izy tsika zany ao amin'Andriamanitra de nanaovan'Andriamanitra anao ohatran'ny Kristy zany indrindra fa rehefa teraka indray ianao nandray an' Jesosy manana identité vaovao ianao zany eo amin'ny Kristy fa tsy le olona efa maty. Zay nge re olona ny symbole an'ity le batise. Zao moa zany indraindray lasa adihevitra be hoe batisa sitrika, batisan'olon-dehibe, batisana zazakely, lany miadihevitra amin'ny zavatra ataoko hoe discussion théologique tsy de mampitombo ara-panahy zany. Fa ny atao hoe batisa nge misitrika ao anaty rano ianao maty lenao taloha rehefa mitsangana avy eo ianao lasa mitovy amin'i Jesosy manana mandray mirakotra an'le identité an' Jesosy ianao lasa ohatran'ny Kristy. Zany hoe le ianao mpanota taloha maty ao anatin'le rano ambany eo fa rehefa mitsangana ianao de olona vaovao ianao. Fantatrareo moa ny témoignage zany fa tena zavatra niainako zany hoe natory de niova fo maraina de olona vaovao, fantatra fa olona vaovao voasoratra amin'ny bokin'ny Korintiana zany hoe raha amin'ny Kristy ianao de fa olona vaovao fa lasa ny zavatra taloha. Mitafy an' Kristy ianao zao, maninona ianao mbola manana henatra, maninona ianao mbola miafina, maninona ianao mbola matahotra, maninona ianao matahotra olona, maninona ianao mitady ny approbation anao any amin'ny olona, maninona mitady ny identité anao any amin'ny zavatra ataonao sy ny position anao sy ny volanao sy ny situation anao. Zay zany le identité humaniste dysfonctionnelle.
Le miafina zany ohatrany Damaseva dia en fait any amin'ny ohatrany hoe fiarovan-tena zany le izy quelque part e. Fiarovan-tenan'le olona zany le miafina hoe miafina dia amin'izay tsy hita hoe iza loatra misy image créentsika zany ao anatin'ny saintsika ao fa tsy le hainao tena hainao le véritable moi zany le io fa misy image. Matetika moa tsika manao masque rehefa any amin'ny olona ohatrany hoe ao an-trano hafa ianao fa rehefa any am-piangonana ianao sy any am-piara-miasa sy any surtout anatin'ny hoe mpiara-mivavaka ianao dia olona faran'izay mahafinaritra. Ao an-trano ianao mety tsy lahitra mihitsy fa tsy azo resahana mihitsy, tezitra lava ianao, tsy mahay mamela helika kizitina. Satria maninona koa matetika ny olona akaiky antsika dia sa tsika zany mampiseho an'le tena endrika ratsy zany e. Fa raha ny am-piasana ianao tsy sahy vazavaza amin'ny olona zany ianao raha tsy hoe fa tsy te hiasa intsony ianao fa te ho voaroaka. Fa ny atao hoe identité biblique saine zany dia mifototra amina zavatra folo. Zay hitanareo anaty baiboly ny ataoko hoe ny andiny teny-tsoratra masina mifandraika am'ireo tsy ho resahako eto daholo hoe iza daholo fa manjary ho lava le izy fa le fampianarantsika androany zany ohatrany hoe prise de conscience zany e. Hitantsika eo moa hoe ohatrany inona kay sao dia misy zavatra ataoko na iainako zay tsy mifanaraka amin'ny hoe identité tokony ananako zany ao amin'Andriamanitra. Voalohany indrindra zany amin'le fondement araky ny baiboly reto amin'ny identité anao dia hoe Dieu t'a créé à son image. Ianao faran'izay création ambony indrindra tamin'ny namboarin'Andriamanitra. Haintsika tsara hoe ny andro voalohany, faharoa, fahatelo, fahaenina n'Andriamanitra créé ny olona dia tany izy miteny hoe teny anglisy moa hoe very good le izy hoe tena tsara. Ny olona ny tena nataony hoe tena tsara. Voalohany indrindra noariana araky ny endrik'Andriamanitra isika fa tsy natao ohatran'ny endrika soavaly na be dia be nge ny biby efa tao fa tsy natao an'izany tsika ohatran'ny saka. Misy olona ohatran'ny saka ihany tarehiny angamba na ohatran'ny ragidro ianao fa ohatran'ny endrik'Andriamanitra. Dia Jesosy no tonga tetỳ ambony tany dia olona ohatran'azy ianao, olona faran'izay tena hoe mendrika zany nanaovan'Andriamanitra antsika, tena misy valeur be amin'Andriamanitra ianao natao mitovy aminy. C'est pas n'importe qui. Faharoa manarakaraka an'izay Andriamanitra ozy izy tianao tsy misy fepetra. Afaka jerevanareo daholo tsara raha ohatra ianao te handrainao te mandraisa anao dia jereva hoe aiza ho aiza daholo ny devoiranao zany hoe aiza ho aiza daholo verset miteny an'izany do fa betsaka ao. Andriamanitra kosa izy tsy mandao ohatran'le hira teo hoe tsy miabandone anao mihitsy Jesosy ozy izy miaraka aminao foana. Jesosy ny teny an'izany, Andriamanitra ray miteny an'izany. Fanahy-masina tsy miala ao anatinao raha ohatra fa nandray an'i Jesosy ianao. Faefatra ozy izy Andriamanitra ozy izy mamela fahotanao foana. Raha mangataka ianao famelan-keloka, tsy automatique koa ny famelan-keloka. Raha mangataka ianao famelan-keloka fibebahana dia manome anao an'izany foana Andriamanitra. Andriamanitra ozy izy tsy mba manameloka. Tsy mitovy ny hoe conviction fanahy masina sy ny condamnation zany. Ny conviction zany hoe mampiaiky antsika ny helokontsika. Raha ohatra tsy nametraka lalàna Andriamanitra, iny no atao hoe tsara sy ratsy iny no atao hoe meloka sy tsy meloka. Ohatrany hoe raha tsisy lalàna hoe aza mangalatra dia tsisy bety zany mangalatra zany. Fa napetrak'Andriamanitra ny lalàna mba ho tarafitsika ohatran'ny miroara zany ohatran'ny fitaratra hoe kay raha manao an'izao zany dia zany no atao hoe manoto mandika lalàna. Fa Andriamanitra zany tsy mba mikondane anao hoe tena ianao dia tena olona tsisy lalànao ianao mbola manota foana efa intelo ianao zay fona efa impolo ianao zay fona tamin'io mbola ataonao foana tsy manao an'izany Andriamanitra. Ny devoly manao an'izany dia tsika manao an'izany atsika rehefa ohatra tsika ka masika amintsika ihany. Fa Andriamanitra zany mampiaiky antsika ny fahotantsika amin'ny alalan'ny fanahy masina miteny hoe aza manao an'izany ianao fa tsy mahasoa anao io. Zay zany le Andriamanitra mi-convaincre izy fa tsy mi-condamner zany. Fa ray roa telo efatra dimy fahaenina koa zany Andriamanitra nanova antsika ao anatin'ny fahagagana zany mba ho olona vaovao araky ny lazaiko anareo teo amin'ny Korintianina, misy an'io bokin'ny Korintianina faharoa raha tsy diso fa zay ilay lazaiko hoe za tena natsapa an'izany hoe natory dia mifova maraina tena olona vaovao fa lasa ny zavatra taloha fa raha amin'ny Kristy ianao dia olona vaovao, créature vaovao izy izy ny teny frantsay. Avy eo koa izy Andriamanitra izy manana planina tsara momba ny fiainanao. Ianao rehetra tsy natao hijaly foana ka dia hoe manomboka ianao teraka ka mandra-piala anao ety ambony tany dia ny fiainanao tsy mba misy mamiratra mihitsy fa fijaliana foana fa dia fa zay mihitsy ny tena azo fijaliako Jesosy fa dia entiko am-pifaliana tsy misy an'izany re olona. Mandalo zavatra sarotra tsika rehetrarehetra amin'ny maha-olombelona antsika na resaka fahasalamana na resaka fahasahiranana ara-bola et surtout ny relation aman'olona. Misy ataoko hoe défi ny fiainana. Raha olombelona ianao tsy maintsy mandalo zavatra sarotra. Fa na ao anatin'ny zavatra sarotra ara
mahita ny lalàn'Andriamanitra hitondrana anao mivoaka. Raha zavatra ray ny idirantsika kizo, misy lalana ao moa anankifito hitondran'Andriamanitra anao mivoaka, raha tsy zato, raha tsy arivo. Hain'Andriamanitra foana ny manao ny situationao manova ny zavatra ao anatin'ny fiainantsika mafy be ao anatin'ny raim-pimaso ny aman'Andriamanitra anazy. Fa zao matoky an'Andriamanitra ve ianao ka hitraka foana sa hitanondrika hideprime? Raha manana an'Andriamanitra tsika angamba ny afaka mba mitraka ihany. Matoa anao mbola velon'aina, mbola misy fanantenana fa zakivy ianao ninona fa manam-planina tsara ho amin'ny fiainanao Andriamanitra. Fantatr'Andriamanitra ny fahorianao koa e. Ary Andriamanitra ngeza no zavatra rehetrarehetra iainantsika sy ny problemantsika rehetrarehetra. Ngeza no izany le Andriamanitritsika. Le problemanao aza ngezana ohatran'ny tendrombohitra, fa le Andriamanitra ataovy ngeza be dia ao anatrehany ny problemanao lasa ohatry ny teboka kely, lasa ohatry ny vato kely. Ain'Andriamanitra mamaha izany. Andriamanitra koa re mahery sy matanjaka sy lehibe noho ny fahavalontsika. Inona moa re olona ny fahavalontsika? Aza mba atao hoe olona ny fahavalonao. Aza maka fahavalo olo izany fa ny fahavalontsika dia anankiray ihany le devoly. Ary le devolin-doza foana ny aina ao anatin'le mampatonga an'le olona ratsy fanahy amintsika sy mamono antsika koa e. Mahavariana moa any amintsika any zao le fanabozina anareo olona. Tsy haiko na tena hoe le elektricité tapaka foana ve mahatonga an'izany sa tena misy fanabozinana fa mampalahelo. Fa Andriamanitra lehibe noho ny fahavalontsika, ka raha mifikitranontsika dia Jesosy mijoro eo alohantsika rehefa tonga ny ady tsy maintsy misy rehefa tonga ny fotoana iaditsika tsy maintsy maka ny sabatra ianao zay tenin'Andriamanitra, maka ny fiarovan-tratra, mametaka ny kasika ianao fa izy miteny fa izy miady ho anao. Fa ianao tsy maintsy mandeha amin'ny champ de bataille dia rehefa eo ianao dia Jesosy miady ho anao fa na masina miady ho anao ny anjelin'i Jesosy mitoby manodidina anao mba tsy ho tafotoana amin'ny vato izy ny tongotrao. Ary faran'Andriamanitra zany izy le mampahery antsika, izy le hoe fitiavana, izy le mamindra fo, izy le manome fahasoavana antsika isan'andro. Fa miteny vazaha moa zany hoe réconfortant, compassion, miséricordieux, gracieux et rédempteur. Izy le manavitra sy manafaka antsika. Amaky tenin'Andriamanitra vitsivitsy mifandraika amin'ireo hoe iza kay Andriamanitra amintsika, ohatran'ny iza kay ny fijerin'Andriamanitra anao, ohatran'ny iza kay ny fitiavan'Andriamanitra anao. Hovakiko aminao vitsivitsy fa ataoko hoe amanjatony amanarivony angamba ny tenin'Andriamanitra zay mampiseho fa tian'Andriamanitra mihitsy ianao. Fa tsy hoe za tiany kokoa noho ianao, tsisy an'izany fa Andriamanitra mitia ny olona mitovy. Ny fankasitrahan'Andriamanitra sy ny famalian'Andriamanitra vavaka ny olona tsy mitovy fa ny fitiavan'Andriamanitra mitovy. Ao amin'ity tosy toko 7:5-7 misy hoe fa rehefa niseho fahamoram-panahin'Andriamanitra mpamonjy antsika sy ny fitiavan'ny olona dia tsy avy tamin'ny asa amin'ny fahamarinana izay nataontsika fa araka ny famindram-po kosa ny namonjeny antsika. Romanina 5:8 misy an'izao hoe fa Andriamanitra mampiseho ny fitiavany antsika fa mbola fony mpanota isika dia maty hamonjy antsika Kristy. Romanina 7:20 koa misy an'izao hoe ary amin'izany dia tsy misy fanamelohany ho azy eo amin'ny Kristy Jesosy. Deutéronomie 2:30-9 mahereza sy mahatanjaka aza matahotra na manahy fa Jehovah Andriamanitra no miara-mandeha aminao, tsy handao anao na hahafoy anao izy. Isaia 41:10 aza matahotra ianao fa momba anao ary aza mierikerika foana fa izao no Andriamanitra ao, mampahery anao sady mamonjy anao, eny mitantana anao amin'ny tanana ankavanana amin'ny fahamarinako aho. Ty manaraka ity koa haitsika tsara Jeremia 29:11 fa izao mahalala ny hevitra everako anareo Jehova dia hevitra hahatonga fiadanana fa tsy loza mba hanome anareo fanantenana ny amin'ny farany. Ary ny farany hovakiko aminao dia Jeremia 3:7-7 tany lavitra any nisehoan'i Jehova tamiko ka nanao hoe fitiavana mandrakizay no nitiavako anao, koa izany nampaharetako famindrapo anao. Ny valeur antsika dia ny valeur izay amen'Andriamanitra antsika. Maninona ianao rehefa mividy zavatra, ohatry ny hoe mividy, tsy haiko ianao raha mividy ohatry ny hoe mividy akanjo ianao, tsy fantatro. Raha 10 € vidin'ilay akanjo dia izay zany ny valeur omenao azy. Raha 300 € ny vidiananao anazy ambonimbony kokoa zany ny valeur anomenao an'ilay akanjo. Ny vidin'ny zavatra hividianana an'ilay izy zany mampiseho ny valeur. Ny vidianan'Andriamanitra anasy anao dia Jesosy Kristy tamin'ny ainy sy ny rany. Zany hoe sarobidy be ao anatrehana ianao. Valeur anao tsy voavidy vola tsy voavidy vola ianao e. Jesosy Kristy zanak'Andriamanitra ny valeur ny vidianan'Andriamanitra anao dia ny ain'ny zanany. Namorona an'izao tontolo izao Andriamanitra tsy nividy ninnintsy
ça lui a rien coûté rien du tout. Ny teny izy dia nisy, ny teny izy dia nisy. Fa namonjeny anao mba tsy ho any amin'ny elo mandrakizay, vidiny tamin'ny ain'i Jesosy Kristy zanany. Ary Jesosy Kristy nanolotra ny ainy, tsisy nanery azy ho anao sy ho anahy. Zay mividintsika, lafo dia lafo ao anatrian'Andriamanitra. Zany hoe, tsy tena hoe izy ianao en fait, fa anizy ianao, zay ny valeur anao. Ce n'est pas qui nous sommes, mais à qui nous appartenons. Tsy hoe izy ianao, valeur anao, fa anizy ianao. Efa vidin'Andriamanitra tamin'ny zavatra faran'izay sarobidy ianao dia ny ran'i Jesosy Kristy tompo. Raha mahafantatra an'izay tsika io, raha manana an'izay révélation zay tsika zany a, mahafantatra hoe zay ny atao hoe amour inconditionnel an'Andriamanitra amiko. Dia mahatsapa koa le hoe sakrifisy nataon'i Jesosy Kristy. Dia rehefa mahatsapa an'izay rehetra zay tsika dia tsy manontany tena intsony hoe fa tian'Andriamanitra ve za. Misy manko ny olo hoe rehefa manao zavatra tsy mety hono dia tsy tian'Andriamanitra, fa rehefa manao zavatra tsara hono dia tian'Andriamanitra. Tsy miankina amin'ny zavatra ataonao ny fitiavan'Andriamanitra anao. Zay le teny am-baboly hoe raha fantatrao izy marina dia marina mafaka anao. Zay no atao hoe zavatra marina dia ny fitiavan'Andriamanitra anao. Engany mba omen'Andriamanitra an'izay révélation zay tsika androany raha efa nalala mba ho ampitombony raha tsy mahalala mba teny hisokatra ao amin'ny fiainantsika, izany hoe fitiavan'Andriamanitra zany. Ka tena hoe ninona mitrangy dia hoe tsy haiko ireo olona mivaha olona an'io, fa fantatro fotsiny dia zao Andriamanitra tia anahy. Zany rehetra tena manao an'izany. Tsy haiko ahoana ny anaovan'Andriamanitra an'io. Tena tsy takatry ny saiko ary za tsy te-hampiasa saina, fa fantatro fotsiny dia zao Andriamanitra tia anahy. Andao tsika hijery hoe inona ny atao hoe fausse croyance, na hoe hevitra diso momba ny atao hoe ianao zany hoe ohatran'izy ianao. Dia inona kay ny vahaolana amen'Andriamanitra antsika amin'izany? Voalohany indrindra aloha zany raha tsy haiko ianao raha olona nianatra ohatran'ny hoe nanao psychologie na psychiatrie kely misy an'ity le atao hoe théorie de l'attachement ity zany. Hoe ny attachement any amin'ny hoe fahazazana zany dia manamboatra ny identité antsika. Inona moa zany? Ny attachement zany hoe fifandraisan'ilay ankizy voalohany indrindra aloha amin'ny reniny amin'ny rainy amin'ny manodidina anazy ohatran'ny hoe misy vokany aty aoriana zany ny zavatra iainan'ilay zaza. Za mino fa hatrany am-boaka ary zay moa zany le hoe génétiquement moa izy ny médecine nefa n'le izy ohatran'ny hoe spirituellement zany misy zavatra entin'ilay zaza lovainy avy any amin'ny ray aman-dreniny sy ny razany ihany na tsara na ratsy dia efa entin'ilay zaza zany. Dia avy eo koa ny environnement fomba fitaizana anazy ny zavatra iainany ny zavatra nampianarina anazy ny valeur ny culturany sy ny manodidina anazy rehetra zany misy attachement zany le zaza iny ohatran'ny hoe misy ifandraisana amin'ny zavatra rehetra zay manefy zany ny karakterany na ny hoe ny toetrany sy ny personnalitény dia iny zany ny façonné-ny identité an'ilay olona. Dia indraindray raha misy problème any amin'ilay hoe attachement zay dia lasa misy problème aty aoriana tsy mahalala hoe izy na fa hoe kristianina ary izy dia mbola misy problème foana zany hoe ny identité antsika zany alors ataoko miteny français l'identité se forme à travers les relations qu'on a dans notre vie depuis hatrany am-boaka ianao zany. Dia ny difficulté relationnelle zany lasa miteraka tahotra, miteraka hatezerana, miteraka alahelo miteraka insécurité miteraka fanahiana. Dia lasa ohatran'izay zany le olona le karakteran'le olona zany misy an'izay lasa olona matahotra ohatra hoe zazakatahotra fa lehibe ianao mbola matahotra tsy fantatrao loatra hoe matahotra iny ianao fa misy an'izay tahotra izay foana ao anatiny satria zany zavatra niainany hatramin'ny kely. Ohatra hoe ray aman-dreniny zany efa nisy an'izay tahotra izay dia mifindrany amin'ilay zazakely izy vao teraka ilay zazakely iny dia efa manana an'izay. Zay zany aloha ilay teoria voalohany iny ary hitantsika ao anaty baiboly zany angamba ilay atao hoe ozy no sisy Andriamanitra zay mifindratra any amin'ny 4e génération rehefa tsisy ninina miova. Dia ity zany ho teneniko foana androany hoe ce qui n'est pas transformé est transféré. Ce qui n'est pas transformé est transféré. Zay zany le hoe loi de la perpétuité hoe mifindra zany le zavatra na fitahiana na fanozonana dia mifindra zany izy. Rehefa tsy transformé ao anatinao izy dia afindranao any amin'ny zanakao dia mbola hiainanao foana dia mitohy foana le izy satria mbola tsy afaka ao anatinao, mbola tsy nisy fiovana anaty zany le olona dia mitondra an'izay zavatra izay foana dia mandeha le izy dia mifindrafindra any amin'ny génération rehetrarehetra any aoriana any. Ny identité basée sur la performance koa zany dia zao efa nataontsika ity tamin'ny herintaona le tsika le nianatra 5 jours. Inona le teneniko anareo hoe être aloha zay vao faire zay vao avoir. Je suis
zay vao je fais, zay vao je possède na j'ai. Fa tsy hoe je fais donc je suis hoe miankina amin'ny zavatra ataoko ny personnal-ny identitéako azafady. Tsy hoe rehefa manao zavatra tsara, za manko indraindray ataoko hoe defaut-ntsika ray aman-dreny rehefa mitaiza ohatrany hoe encouragena be zany le zaza rehefa ohatrany hoe mahazo noty tsara na mianatra tsara, fa raha vao mahazo noty ratsy dia pepepona be mihitsy dia ohatrany hoe ianao maditra, ianao tsy mahay, ianao tsy tiako. Misy zany ataoko hoe tsy tsika angamba manao zany fa misy surtout zany fitazana taloha tena hitako hoe le gasy koa zany tsy de mba raha le taloha aloha zany tsy de mba ohatran'ny mahihatra compliment be zany ny gasy e. Fa raha vao misy tsy mety ny ataon'le zaza dia efa pepepona be foana le zaza zany. Hany ka le zaza manamboatra finoan'le zaza zany encourage raha tsy hoe rehefa manao performance tsara ihany azy zay vao mendrika amin'ny fitiavan'ny dada sy neny. Dia ohatr'izay io fitiavan'ny dada sy neny io fitiavan'ny ray surtout zany nefa ohatran'izay nitarafany an'Andriamanitra ray donc rehefa mivavaka izy basé sur la performance foana hoe rehefa mamaky baiboly tsara na mandeha miankina zay vao tian'Andriamanitra. Rehefa tsy manao an'izao tsy tian'Andriamanitra, lasa any identité any. Donc pour mériter l'amour, il va faire la performance hoe tsy maintsy manao zavatra tsara foana zay vao mendrika hitiavana sy mendrika ankasitrahana zany. Lasa ny basé sur la performance zany ny identité an'le olona. Fa tsy hoe ninonino fantatra fa tsy mety ho fantatra fa androany tsy namaky baiboly, tsy fantatra raha mety nisy fahotana fa fantatra fa tian'Andriamanitra foana. Zany akory tsy midika hoe dia toizako foana ny zavatra ratsy ataoko, non tsy hany le izy fa raha vao minana performance tokony mendrika zay vao mendrika hitiavana ianao dia je dois répondre à certaines attentes pour me sentir bien dans ma peau. Tsy maintsy miezaka foana zany mety lasa perfectionniste ary le olona amin'ny farany dia il a peur de l'échec satria tout est axé sur le faire et non sur l'être. Sur le faire, je fais des choses qui sont bien, qui sont super, ou j'ai des choses. Manana position tsara, manan-karena, manana trano be, manana vady tsara, manana zao. Zay vao mahatsiaro hoe mendrika, zay vao mahatsiaro hoe mendrika hitiavana, zay vao manana place comme société. Tout est axé sur le faire et l'avoir et non l'être. Fa nefany hoe je suis en Christ donc je suis, zay le izy en fait. Dia indraindray le izy zany mivoaka ao anaty misy indicateur zany, misy indicateur émotionnel zany hoe inona kay ny fa mety ohatr'izay zany ohatr'izay ianao matahotra foana isaky ny manao zavatra. Indraindray ny olona matahotra izy zany hoe sao dia tsy mety le zavatra ataony dia alors raha tsy manao, toy izay maka risque dia me se sentir coupable foana rehefa tsy manao. Ohatrany hoe indraindray koa le perfectionniste be zany dia rehefa na ianao ihany raha masika be aminao zany hoe tokony tsy maintsy 10 sur 10 foana ianao na tamin'ny ianao nianatra ara dia raha ohatrany hoe mba mahazo ohatra sur 20 notentsika ka raha mahazo 15 ianao raha dia efa tezitra be hoe za foana no tokony mahazo voalohany. Tadidiko mihitsy ny ankizy niara-nianatra taminay nianatra anglais tao amin'ny centre américain tamin'izany dia izy zany ohatrany hoe mba mahay anglais zany izy io dia nanao test zay dia indray andro tsy izy nahazo voalohany fa olo-kafa dia tena tezitra ny sefosefo be mihitsy izy tao am-pianarana izy foana normalement tokony mahazo voalohany. Gaga be hoe ina raha matezitra nyity amin'izany satria zay le identité basée sur la performance. Tsy maintsy parfait tsy maintsy za foana manao tsara indrindra dia mifaninana amin'ny olo-kafa foana koa satria tout est axé sur le faire et l'avoir et pas l'être. Dia hoe mety manana anxiété le olona zay matahotra foana zany sao dia tsy mandeha araka sao dia tsy moa zany tsy mi-atteindre les standards sy les normes araka na norme apetraka izy io aloha tsy haiko na izy ihany napetraka ny olona aminy. Dia rehefa tsy tonga amin'izay tanjo izay dia déçu foana hoe tsy mendrika mihitsy dia lasa matahotra foana dia ny efa rako tsy hanao ninona satria aleo dia tsy manao mihitsy toy izay tsy hoe misy échec zany dia tezitra dia ao anaty io misy fahatezerana. Za moa zany zao mianatra me former amin'ny resaka relation d'aide amin'ny santé mentale zany ohatrany hoe ahitako zavatra ohatr'izao koa zany. Ny ankabeazan'ny olona ao anatin'ny dépression ny bazin'ny dépression dia olona misy colère ao anatiny ao zany fa mety tsy fantany akory ny zavatra mampatezitra azy zany mety hatramin'ny kely ary mba tsy fantany ange zany. Dia zay moa ny ilana hoe indraindray moa zany misy miteny hoe rehefa mivavaka dia tsy mila psychologue sy psychiatre ohatrany hoe taloha ny eritreritran'izay koa fa ohatrany diso ihany satria ny zavatra rehetra miara-miasa mahasoa izay tian'Andriamanitra. Fa bien sûr moa zany tsy maintsy ny baiboly ihany zany no base voalohany. Dia rehefa manao an'izay le olona dia manana ms'isoler koa izy relationnellement ohatrany hoe
lasa tsy mahay miaraka aman'olona en fait e. Satria matahotra foana hoe lasa misy otriny hoe complexé ve matsiaro tena tsy ao loatra, matsiaro tena tsy haut niveau, tsy mendrika, matsiaro tena tsy mitovy amin'ny hafa. Tsy fantatro mety misy an'izay ve? Inona kay ny solution s'izy Andriamanitra? Tenao Jesosy nefa nividy anao Andriamanitra re tsy mila anao parfait zany Andriamanitra mila anao matoky. Andriamanitra mifidy anao. Andriamanitra mividy anao dia Andriamanitra mifidy anao dia Andriamanitra manome anao izay ilainao rehetrarehetra. Aza mba mampitovy ny tenanao amin'ny olona. Raha vao miditra amin'izay fampitovizana teny izay tsy maintsy misy olona manana nomenao foana, tsy maintsy misy olona intelligent nomenao foana, tsy maintsy misy olona lasa lavitra nomenao foana. Aza mba mampitovy ny tena amin'ny olona. Fa izao ny don namen'Andriamanitra antsika dia hoe fitiavan'Andriamanitra zany c'est pas mérité zany. Tsy afaka vidiana io raha tsy afaka méritena io fa dia hoe namen'Andriamanitra mamaim-poana ilay fitiavana dia raisy fotsiny tian'Andriamanitra zany. Manomboka androany dia mitenena foana ianao isan'andro impolo indroapolo injato hoe tian'Andriamanitra tsisy fepetra. Dieu même d'un amour inconditionnel. Dia inona zany no tokony izay fotsiny ny réponse antsika izay ilay fanetretenao natrehan'Andriamanitra nge zany. Indraindray ny olona misy manana fausse humilité miteny hoe za tsy mendrika fitiavan'Andriamanitra mihitsy fausse humilité zany. Humilité dia zao manaiky fa tian'Andriamanitra ianao na endrina maditra point. C'est tout. Dia misy koa ilay atao hoe matahotra an'ilay rejet. Iza moa ireo olona ny teo rejetena. Iza moa tsika efa fanandalo an'izany daholo tsika ireo e. Ohatry ny hoe mba mananina any amin'ny olona ianao dia tsisy miraharaha ohatra na hoe mba eny efa nandalo an'izany daholo tsika na any an-trano na any am-piasana n'inona hoe ny hevitra mba lazainao dia lazain'ny olona fa tsisy dika nefa ianao tena hevitra tena mbodada be izay hevitra izay. Le fisainana diso zany amin'izay dia hoe je dois être approuvé par les autres pour me sentir bien zany. Dia rehefa avy eo maninona ianao manana an'izay besoin de plaire aux autres. Fa tsy hoe j'ai besoin de plaire à Dieu, c'est tout. Audience anankiray unique any antsika dia Andriamanitra ihany. J'ai besoin de plaire aux autres. Indraindray raha misy an'ilay codépendance dans le sens hoe ianao koa mieritreritra hoe mila ilain'ny olona ianao donc mila manampy olona foana ianao tout le temps mba tsy ilain'ny olona satria pour se justifier hoe zay ny existence anao dia misy codépendance koa ianao pour te sentir bien hoe misy dikany ianao, tsy misy dika amin'ny fiainanao dia mila manao zavatra man'olona foana ianao ve? Mety misy an'izany koa nge sasany tsy fantany akory hoe ohatry izany. Samy mandiny teny antsika ireo olona. Za sy ianao. Dia rehefa izay moa zany dia hoe rehefa matahotra anao rejetena dia manino tsy manantona olona intsony ianao amin'ny farany ko rejeté foana ianao. Aleoko dia misisolé aleoko dia misisolé satria rejetena foana ary reny olona ireny koa raha vao tsy ekena ny zavatra lazainy dia ohatrany hoe izy foana ny rejeté. Non, c'est pas toi qu'on rejette, c'est ton idée peut-être. Fa maninona tsy maintsy marina foana ny ianao dia tsy mahataty kritika mihitsy ny olona ohatr'izany. Dia tezitra raha vao kritikena na eny malahelo tezitra miodikodina foana moa zany. Nefa ny Andriamanitra zany Baiboly miteny hoe manana valeur inestimable zany ianao. Tsy hoe voatery tsy maintsy parfait ianao izay zany fa ohatran'ilay perle iray very dia nitedavina dia navela aloha ilay rehetrarehetra dia nitedavina. Ny solution ndraiky koa zany ao amin'Andriamanitra dia il faut être réconcilié avec Dieu zany dia efa ao anatiny ary amin'ny alalan'i Jesosy moa zany no nanaovantsika zany. Tsy mila hoe inona na inona ianao afaka miaraka amin'Andriamanitra isan'andro ianao dia fantatrao fa tian'Andriamanitra ianao approuven'Andriamanitra foana ianao. Tsy mila hoe menatra ianao na hoe inona na inona zany. Ny anankiray koa zany ilay matahotra an'ilay condamnation dia indraindray manana ohatrany hoe rehefa tsy manao zavatra mendrika ianao na tsy tonga any amin'ilay standard dia tsy mendrika an'ilay fitiavana donc je dois être puni. Autodestructeur koa ilay izy indraindray ianao ihany zany indraindray dia efa ohatrany hoe raha tsy je me punis zay vao mendrika. Ohatran'ilay olona ilay hoe andraso maninona moa ireo olona rehefa paka mahita hoe any Filipina any mahita hoe izy koa mifatsihana dia tena fatsihana amin'ny hazo fijaliana fa Jesosy angamba teny hoe ataovy an'izany ianao. Jesosy efa fatsihanako manino satria manino ireny ilay hoe rehefa raha tsy mahatsiaro tena fatsihana ohatran'i Jesosy mihitsy tsy mendrika an'ilay hoe pardonner dia fisainana diso be mihitsy izany. Tsy nanao an'izany Andriamanitra. Fa les condamnations tsy hoe tsy maintsy puni ianao. Non. Discipliné, oui, puni. Tsy mitovy ny punition sy ny discipline. Ny punition zany tena hoe ohatrany hoe gadraina ianao e. Ny olona matetika nefa tena statistiquement ny olona avy gadraina tsy miova. Satria tsisy programme loatra ve surtout any amintsika zany hoe tsisy programme loatra ve mandritra an'ilay izy migadra manova an'ilay olona fa dia tena hoe puni ianao, puni. Nefa tsisy hoe programme rédempteur zany antsika hoe mba
miova le olona mivoaka avy eo e. Fa de tena hoe famitehana an'le olona fotsiny. De ny olona koa rehefa manao an'izay condamnation zay, ils ont tendance à blâmer les autres aussi. De zay moa zany de tsy mahay mamela heloka koa moa zany évidemment satria na ho anazy ara tsy mahay mamela heloka anazy zany satria hoe non, il faut que je sois puni satria zay mendrika anahy. Na de Andriamanitra rehefa miteny hoe voavela ny heloka rehefa mifony ianao de mety hoe tsy fantatra hoe nandohalika adiny rova izy zay vao nahatsiaro hoe voavela helo. Le voavela heloka avy amin'Andriamanitra nge c'est pas un filine re olona c'est la Bible qui dit hoe rehefa mifona ka tena mibebaka ianao de voavela ny heloka fa tsy hoe mifona mivava aloha fa ny atao hoe mibebaka aloha zany de tena misy fiovana mihitsy amin'le toetra sy ohatr'izany e. Fa Andriamanitra re tsy mila anao hoe tsy haiko hoe tena fatsiana amin'ny hazo fijaliana zay vao tena fantatra fa tena voavela helo, tsisy an'izany fa de adalàna ihany re zany no tena marina. Ny punition zany tena ohatrany hoe mamotika anao e, satria tsy mba misy ohatrany hoe rédemption zany ao anatiny fa ny discipline zany en fait mamolavola olona ny discipline. Motivé par l'amour ny discipline fa tsy ohatrany hoe puni fotsiny. Ny olona rehefa puni foana de vao mainka izy rebelle, vao mainka izy manohatra. Fa rehefa ohatra ka disciplinena ny olona zany ampahafantarina hoe tsy mety ity fa zao de le fitiavana zany no manosika anao hanao an'izay. Andriamanitra zany tsy mila anao mandeha manao punition be eo amin'ny tenanao sy ho an'ny hafa fa Andriamanitra rehefa nolain'i Jesosy re ny heloka izy nefa puni teo amin'ny plasitsika de tsy mila manao an'izany intsony tsika fa rehefa mibebaka tsika de omen'Andriamanitra antsika ny famelan-keloka. De ao anatin'izay moa zany le hoe misy koa ny matahotra hoe tsy azon'ny olona mihitsy reny tiako lazaina ka de aleoko tsy miteny zay. Tsy eken'ny olona mihitsy ka de aleoko miataka. De misy an'le ohatrany hoe s'apitoyer sur soi-même zany hoe victime foana koa zany ianao e. Victime foana ianao de mitady mpamonjy foana koa zany ianao fa Jesosy zany tsy ampy zany le famonjena nataon'i Jesosy mitady mpamonjy foana zany. Nefa ny Jesosy efa nanavitra antsika zany. De lasa ohatrany hoe rehefa mihaino ao anatin'izay hoe identité basée sur la performance zay tsika lasa misy tahotra, lasa olona tsy mba maka risika mihitsy, tsy manao ninina, manamelo-tena, manameloka ny hafa, mihaino ao anatin'ny atao hoe fanameloana fa tsy mba mihaino ao anatin'ny atao hoe conviction matetika, de se retirer tsy manana relation, sarotra be manana relation aman'olona. De tena hoe ianao zany focaliser sur soi-même quelque part. En fait ianao manao mur de mihidy ao ianao. De mieritreritra izy hoe tena en sécurité be mihitsy ahako. De le en sécurité nefa tsy en sécurité ianao fa en fait misisolé ianao. De tsy mahay miaraka aman'olona mihitsy fa de ao ianao de mihidy ao ianao de tsy takatra mihitsy zany ny famonjena anao fa Andriamanitra moa mahay mamonjy ny olona foana re olona. Nefa Andriamanitra zany efa nanao alliance tamintsika na fanekena. Tsy contrat nataon'Andriamanitra tamintsika fa fanekena. Ny contrat mantsy double sens hoe za manao signé ianao manao signé mifanaiky. Fa Andriamanitra nanao fanekena zay hoe tsy afaka mivadika aminy fanekena izy satria tsy afaka mivadika aminy. Fa na mivadika ary zao sy ianao izy tsy mba mivadika. De efa nanao fanekena izy fa Jesosy mpamonjy Jesosy nomena anao fanamasina nomena anao ka tsy hoe sorony mihitsy zany fa afaka mandeha foana moa ny olona rehefa tsy tia intsony e. Zay zany. De averiko indray zany ity hoe ce qui n'est pas transformé sera transféré. De vakiko amin'ny teny frantsay izy hoe tu es destiné à répéter l'histoire à moins de la changer et tu la transmettras à tes enfants si tu n'es pas transformé. Mila miova ianao aloha zany. Any amin'ny ADN-tsika any ono miova mihitsy rehefa mandray an'i Jesosy ianao ka miditra ny fanamasina miasa. Ahoana moa fomba ivan'ny olona raha tsy conscient ary izy hoe mana problème izy. Ianao zao nihaino an'teny teo tsy fantatro izay niresahan'Andriamanitra taminao. Fa mety misy hoe ay za ohatr'izany kay misy ohatr'izao misy ohatr'izao. Zay zany conclusion, ce qui n'est pas transformé sera transféré. Ny ataoko hoe ny objectif amin'ny fampianarantsika androany alina ohatrany hoe miteny zavatra be dia be ahako ohatrany hoe plutôt hoe prise de conscience zany le izy hoe mety misy zavatra ohatr'izany ao amin'ny fiainako. Za ve mety manao ohatrany hoe fitiavana basé sur la performance. Ny identitéako ve est-ce que c'est basé sur ce que je fais et ce que j'ai et le regard des autres pour plaire aux autres. Sa tena hoe miorina ao anatiny hoe en Christine ataoko hoe mahizao anahako. Je suis parce que je suis en Christ. Parce que je suis parce que je fais ou j'ai ou je possède des choses. Zay zany le izy. Le izy zany ohatrany hoe faranako amin'ny resaka pratika foana moa de zao zany ohatrany hoe raha manoratra ianao de soraty hoe pratika zany voalohany indrindra mba manaova inventaire ny signe na symptôme zay heninao teo ohatrany hoe
mety misy otrany hoe zavatra mampamenatra ve na ao anatin'ny anksiété ve anao na ao anatin'ny hoe culpabilité ve sa misy colère ve sa ianao ve perfectionniste ve sa ianao est-ce que tu cherches toujours l'approbation des autres et quand les autres te rejettent ça te fait très très mal marary foana aloha rehefa rejetena raha tsy marary ianao de tsy olombelona mais jusqu'au point hoe lasa miancapacité anao ve le rejet an'le olona ka hoe za tsy mba mahavita ntsony satria isaky mitena tsy ekena foana raha zay ny réaction anao de misy zavatra mbola identité anao zany mbola basé sur l'approbation le regard des autres est-ce que tu évites les risques au point où tu veux rien faire alors que tsy manao mihitsy am'izay tsisy erreur tsy matahotra manao erreur foana est-ce que je m'isole relationnellement zany est-ce que matahotra ny tsy ho ny anatahorana zany na ianao ve mananao discours autodestructeur est-ce que tu as tendance à blâmer toi-même ou les autres manao autopunition mbola misy zavatra mampalahelo be anao ve ao anatinao na misy olona mbola tsy navelanao fahotana na tsy navelanao heloka mety ianao ihany raha de tsy mamela helim-panoa matahotra ny atao hoe fanameloana zay zany hoe misy signe ve andefa hira rehefa avy eo de ao anatin'izay manao ve anao volontaire hoe misy inona kay signe mety mbola misy an'izay ve za et deuxièmement hoe inona zany le croyance le finoana diso na mauvaise croyance zany hoe ohatra je ne suis pas capable je suis incapable je ne fais rien de bon na hoe je ne suis pas aimé je ne mérite pas d'être aimé personne ne m'aime je suis aimé et apprécié seulement quand je réussis ou fais des choses qui sont bien, ou je fais des choses correctement. Je ne sers à rien, personne n'a besoin de moi. Mais tu me suis là maintenant, ça en a 10 pesants, hein? Non, oui, je suis ce que je fais, ou quand je fais des erreurs, je suis stupide. Ianao ve raha ohatry ny hoe manao erreur ohatry ny hoe tsy haiko efa angamba fa vitantsika daholo zany hoe adino ny lakile de nito anatin'ny tomobile tsy fantatry ny hoe tsy hitanao ny nanaovanao ny lakile anao de je suis stupide vraiment bête zao foana zao foana nefa ve raha ohatra hoe misy namanao tena hoe meilleur ami anao ve manao zany de tena hitena zany fa ianao mety vraiment stupide a fantatretsika enjana be tsika amintsika ihany zany de inona ka le mauvaise croyance de avy eo soloy amin'ny hoe inona ka ny tenen'Andriamanitra momba anao de le verset rehetra ny teneniko teo de afaka mitady hafa ianao tsy voatery vitanao andrano daholo fa soraty zany zay de andefa hira ako da voasika hivavaka zany ao anatin'ny hira alefako ity zany samy mieritreritsika samy manoratra hoe inona ka ny sinana symptôme mety mampiseho hoe mbola ao anatin'izay identité diso zay de inona kay le mauvaise croyance ananako de inona kay ny lazan'Andriamanitra momba anahako